Fianakaviana sahirana sy ireo maro anaka, ny olona tra-pahasembanana ary ireo zokiolona notsongaina avy any anatin'ny fokontany no nisitraka ny fizarana ny vary avy amin'ny fanjakana, natolotry ny prefen'i Mahajanga sy ny lehiben'ny faritr'i Boeny ary ny BNGRC ho an'ny fokontany, ny sabotsy 9 desambra. Isan'ireo nahazo izany ny teto amin'ny fokontanin'i Antanimasaja. Dia ny fiavian'ny vary moa zany avy amin'ny fitondram-panjakana izay mijoro amin'izao fotoana izao amin'ny alalan'ny BNGRC. 10 gony zany azon'ny fokontaninay zany. De secteur dimy zay de 20 isaka ny secteur zany, eo ny be antitra, eo ny trafahasembanana, eo maro anaka zany. De 5 kilos isaka ny olona zany no zaraina am'le izy. Misaotra ny mpitondra fanjakana zany natsiaro ny vahoaka nirariana izy ity zany mbola itohizany satria ny fety zao moa tonga ary lasa alohan'ny fety izy ity. Tonga dia nozaraina tamin'ny vahoaka avy hatrany ny vary. Ha, faly ka nahazo vary tsara be ty, de misaotra anazy ka, misaotra betsaky ny mpanolotra. Misaotra betsaka ny chef de région sy préfet zany a nanome an'izao vary aty amin'ny fokontaninay Antamasaja zao. Faly be ny fonay, de enga anie mba ho tahian'Andriamanitra lalandava reo eo amin'ny asa zay sahanindreo. Fokontany tsy lavitry ny Antanimasaja ny fokontany eto Mahatsinjo. Nahazo ny anjara vary avy amin'ny fanjakana ihany koa ny teto an-toerana. Isaorana be dia be ny fitondram-panjakana amin'izao fitsinjovana manokana ny olona sahirana aty anivon'ny fokontany aty. Marina tokoa raha ny olona sahirana angamba ny rehetra mety sahirana, fa ny tsongaina manokana zany ireo le tena zokiolona, ny manana fahasembanana ary ireo maro anaka, izay fanao isan-taona isan-taona mikasika an'le fizarana zay. De isaoranay ny fanjakana satria sambany tokoa mba nisy an'izao fizarana nidinana aty fotony mihitsy ny tompon'andraiki-, nidina fotony mihitsy ny tompon'andraiki-panjakana nanao an'izao fizarana vary zao. Zany hoe navonjy anay amin'ny andro sarotra tahaka an'izao zany zao vary nameno fitondram-panjakana zao. Nankasitraka ny ity hetsika sosialy ity ny vahoakan'i Mahatsinjo. De misaotra ny mpanao fanjakana aloha noho zao fitiavany anay be antitra zao, fa de enga anie mba hitohy lalandava ny fitondrany zany e, de mba hizara vary ohatran'izao foana ndraiky vara sakafo. Fitsinjovana ny vahoaka marefo izao fizarana vary natao izao, indrindra fa ao anatin'ity maitsoahitra ity famaraparanana n'izao taona 2017 izao. Tsy ny fokontany Mahatsinjo sy Antanimasaja ihany akory no nozaraina vary, fa ny fokontany 26 eto Mahajanga mihitsy samy nahazo ny anjarany. Arakaraky ny isan'ny secteur ao anatin'ireo fokontany ireo ny isan'ny gonim-bary azony.